Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Manolotra ny ara-bafinaritra antsika miaraka amin'ny Le Cœur et la Voix de Madagascar. Efa horotaona izao I Ramanandafy Edmond, raim-pianakaviana monina ao amin'ny fokontanina Ampasany Malo no miandraikitra ny fanadiovana ny tanàna amin'ny alalan'ilay rafitra RF2. Sarotra ny asa hoy izy indrindra rehefa tsy manaja ny olona. Arahintsika toy izao ary ny resadresaka ny Fampagatane zany amin'ny valefisimbotana karaha mampatsiaka famotoana. Manao ana fandraisan'ny mpiaramonina. Mpiaramonina aloha misy ihany. Fandraisa mpiaramonina fa misy le mpiara le mpanarifako zany a tsy manaja miasa de bibinaiky. Fokontany miisa 5050 amin'ny 2060 eto Antananarivo no efa misy ny rafitra RF2 tsy mbola mazava. RF2 ity dia isy ny fiahiana ara-tsosialy omena azy ireo manome fanampim-panazavana trany injara filoriny anitra. Efa nandritra ny taona na mahery dia nefany rehefa natao fana